Vahin'ny RFI na ny Radio France Internationale tao amin'ny fandarana Cap Océan Indien ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga ajo Andriananarivelo. Ny fijoroan'ny antoko izay tariny sy ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena no noresana nandritra ny fandaharana. Nilaza i ajo Andriananarivelo fa ny laharam-pamehana tao aoriana avy tany fifidianana dia ny fiverenana ao anatin'ny tany tandalana. Ankoatr'izay, nanambara ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga fa tsindry ny filohan'ny antenimieram-pirenena ireo solombavambahoaka niala amin'ny groupe parlementaire VPM MMM raha tsy izany dia tsy misitraka fiahina ara-pahasalamana. Notre combat aujourd'hui, c'est que à la sortie de la crise, on nous avait dit il faut retourner à l'ordre constitutionnel. Ce n'est pas le cas. Voalaza tamin'ny fotoana nivoan'ny crise fa tokony hiverina amin'ny fanarahana ny lalam-panorenana. Tsy izay anefa ny zava-misy. Tsy mbola tafapetraka na ny haute cour de justice na ny conseil économique spécial. Ny mpanohitra tsy manana zoho anio hevitra. Hitanareo izany fa ireo rehetra ireo no hitanay hiadivana hevitra amin'ny gouvernemanta. Olana farany resaka ny fitsinjaram-pahefana izay tsy mbola hita soritra ihany koa. Iarany tsindry isan-karazany avy amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena ankehitriny nisy vondrona parlementaire-anay mba hialan'ireo solombavambahoakanay ao amin'ny fanoherana. Raha tsy izany dia tsy mahazo ny fiantohana amin'ny fitsaboana tokony ho azy izy ireo. Vohitsaka tanteraka ny etika politika sy ny fihavanana malagasy. Sinon, ils ne seront plus assurés sanitairement. L'éthique politique et le fihavanana malagasy est complètement bafoué. Manjaka ny kolikoly eto Madagasikara raha ny fanazavana hatrany, ary ireo anatin'ny fitondrana ihany no manao izany. Ny farany teo, ny mpanolotsain'ny filoha no voaroiroy amina resaka fanodikodinana volam-panjakana. Mila mailo arak'izany ny mpamatsy vola ary tsy tokony hanao mizana tsindry ny ila manoloana ny fitondrana ankehitriny sy ny teo aloha izay tsy nisalasala nampianto ny fanampiana vao nipotra ny trangana Haiay tamina fanodikodinana volam-panjakana. On incite la communauté internationale à faire très attention sur les prêts qu'ils octroient à Madagascar, surtout l'aide budgétaire, parce que comme vous le savez, l'aide budgétaire... Miantso ny fianakavibe iraisam-pirenena izahay mba ho mailo sy hitandrana tsara amin'ny fanampiana omena izy ireo ho an'ny Madagasikara, indrindra ny aide budgétaire satria araka ny fantatrao ny aide budgétaire dia rehefa tafiditra ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana dia tsy afaka hanara-maso intsony ny fianakavibe iraisam-pirenena. Tsy mila mizana tsindry ila izahay tamin'ny taona 2024. Raha nahita ny fianakaviam-be iraisam-pirenena fa nividianana fiaramanidina ho an'ny filoham-pirenena ny volam-bahoaka na ihany koa nampiasaina tamin'ny orinasa manokany ny filoha na aton'izy ireo ny fanampiana na ny FMI na ny vondrona Europeana. Raha tsy nitondra porofo ny filoha tamin'izany ankehitriny vao maika aloza ny gouvernemanta iray manontolo sy ireo manodidina ny filoham-pirenena no manodikodina ny volam-panjakana ho an'ny kontin'izy ireo manokana. Dia maninona ny fianakaviam-be iraisam-pirenena no tsy mandray fepetra mitovy tamin'ny 2024 mba hanajanonana izany rehetra izany. Adidiko amin'ny mampanohitra sy amin'ny mahatompon'andraikitra ara-politika any amin'ny teny mba hanajanonana ny fanomezana fanampinanay satria izahay no amerina ireo vola ireny fa tsy ireo izay nangalatra azy akory. C'est notre devoir en tant qu'opposant, en tant que responsable politique, de dire stop à ceux qui nous prêtent de l'argent parce que c'est nous qui allons rembourser, ce ne sont pas ceux qui ont volé. Ilaina ny fampijoroana ny mpanohitra ara-dalàna ao amin'ny antenimieram-pirenena. Fijoroan'ny mpanohitra izay hitondra adi-hevitra demokratika eto amin'ny tany sy ny firenena. Hatreto, mbola tsy nandray fanapa-kevitra manoloana ny didina avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny fahefana mpanatanteraka. Didy izay milaza mila raisina faran'izay aingana ny famenona ny lalàna mifeny mpanohitra. Hatreto, tsy hita ny finiavan'ny mpitondra hanatanteraka izany. Ho an'ny mpanara-baovao, matahotra ny hijoroan'ny vondrona parlementaire, vondrona politika miaradia amin'ny malagasy miara-miainga, na ny filohan'ny antenimieram-pirenena, na ny lohan'ny fahefana mpanatanteraka, ka manao izay tetika rehetra tsy ampijoroana izany.